Kolo FM manolotra ho anao. Zaza mena vava. Tantara nosoratan'i Joda Razakasoa. Hovelomin'ny tapa-porohana Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Nirina, Louise Ravelosoa ary ny Volatiana Rajoelisoa. Mpandray ny feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Tapa-porohana. Aiza ary e? Aiza no misy fiara? Marary, marary ny zanako e! Tsy misy fiara mandalo mihitsy. Ny andro anefa ity efa manomboka miha-alina. Hay, avy niasa tany aho izao no nahita tampoka ny zanako efa miolakolaka teo amin'ny tsy nametrahako azy toy ireny nisy naninona ireny. Aiza e? Aiza ary no misy fiara? Hay, iny, iny misy fiara. Aleo sakanana aloha. Afaka hitondra anay any an-tanà. Afaka hitondra anay any an-tanàn-dehibe iny. Iey! Iey! Mba andraso! Iey! Tena tsy nijanona izy marina. Ratsy toetra izany raha mpamily e! Tena marary ny zanako e! Io indray, io indray fa miolakolana be indray izy. Ry lanitra ô! Marary ny zanako e! Tena avy be koa izany orana izany ka! Ela koa vao tafavoaka tamin'iny lalana iny ka! Tena reraka aho izany ka! Nefa mbola rahoviana vao ho tonga any Antananarivo? Ny lalana azy ity mbola tsy misasaka akory. Mety miditra ao Fianarantsoa kosa aho amin'ny 7 sasany maraina e. Soa ihany aloha fa milamina tsara ny lalana hatreto e. Eny, iny indray misy fiara. Aleo sakanana e. Dry, ary iza koa ity vehivavy efa kotsan'ny orana ity sady mitondra zazakely? Hum, sao dia namana jiolahy ary ity? Sady aty akodahoda be aty ve dia mbola handeha irery toy izao? Efa manakana. Tena tsy hijanona ka. Tsy matoky an'io aho. Ie! Ie! Andraso e! Mba andraso re tompoko ô! Aleo hijerena amin'ny rétroviseur aloha. Tena kotsy izy izany a! Aleo ho any e! Fa tovovavy somary zarazara izy ity koa. Taratra amin'ilay jiron'ny fiara. Tena tsy mijanona izy. Hay, nangina indray anefa ny zanako. Mafy ity e! Tsy misy mety mandray azy izay fiara nisakanako. Ny orana ity mirotsaka be. Ny zanako koa kotsa na dia somary takomako lamba ihany aza. Tena mavesatra koa ity angady ity e! Aleo ajanona eto. Sady mitrotro zaza no mitondra angady. Ha! Ry lanitro, mibitabitaka be ny zanako sady sady mitsotra moramora. Fa tsy mitomany intsony izy sady sady tsy mety intsony. Maty! Maty ny zanako e! Maty ny zanako e! Maty! Maty ny zanako e! Nahoana e? Nahoana ny zanako a? Dia maty be ianao e! Nefa rahoviana vao tonga any an-trano? Mbola kilometatra maromaro zanako a! Mala, miala tsiny fa tsy maintsy alefiko ety amoron-dalana ianao. Isika mantsy, isika mantsy. Sady tsy fianakaviana tsy tanindrazana. Dia andao sahady izany ianao sombin'aiko. Aleo ho raisina any angaha dia handavaka tany dia aleviko ianao. Tsy zakako izao e. Manaja anao sombin'aina ny tontolo manodidina. Mitsahatra ny orana sy ny izao tontolo izao fa lasa ianao e. Mety mba ho avotra ihany nareo na raha nanaiky ny hamonjy antsika ireny fiara rehetra ireny. Zanako a! Eto amoron-dalana eto nandevenako anao. Ho tototra vovoka ianao, ho lo ao anaty lavako. Saingy hozoniko eto fa na iza na iza fiara ka manitsaka an'ity fasanao ity dia ho faty eto ilay fiara ka hiharan-doza ireo olona anatiny. Mandriam-piadanana sombinaiko. Eh, tonga ato an-trano ihany aho ity. Kely sisa. Reraka aho e, sady visaka. Dia maty masy ianao ry zanako. Ouf. Reraka aho e, malahelo ny zanako aho. Trano tokana tsy misy tanàna ity misy ahy ity. Tato no mba fonenanay kanefa. Eh, mihaona any ankoatra any izay izy mianaka. Maty noho ny asan-jiolahy ny dadany ka nitsoaka izay mianaka dia tato no niafina. Trano tsy fantatr'izay tompony. Efa ho 3 volana lasa izay tantara izay. Fa inona intsony moa ny amiko e? Tsy vady, tsy zanaka, tsy fianakaviana. Aleoko maty e. Aleoko mandao ny tany dia mba mihaona amin'ny vady aman-janako aho. Aleo aho haka an'iry ravinkazo ry e. Mino aho fa mahafaty io rehefa atao be dia be. Hampangotraka rano aho dia asiako an'io rehefa avy eo dia ho faty e. Aleo atao izay e. Misy hotel itsy dia aleo mijanona ato amin'ity tanàna ity aloha ka. Tsy te hamakivaky alina intsony aho sady ny orana ihany koa efa nitsahatra. Aleo ajanona ny fiara e. Aleo aloha miditra ao amin'io toerana io e. Manao ahoana tompoko? Zay, aleo alaina amin'izay itsy ravinkazo itsy. Zay, aleo araraka amin'izay. Ampangatsiahana kely dia sotroina amin'izay. Tena tsara kosa aloha ato e. Sady madio tsara. Ny sakafo ara-pahasalamana tsara. Mafy koa ity dina ataoko ity ka. Zay le famelomana vady aman-janaka e. Miaritra dia mitolona. Zay. Aleo sotroina amin'izay ity fa mangatsiaka. Veloma ry tany. Veloma ho anao ihany. Mainka hahita ny zanako aho. Zay, lany ty. Kay! Kay! Manakitra be sady ny vavony. Ma, marary, maty aho! Maty aho! Ary inona ary izany kotro-baratra be izany e? Lioka angamba izany ka. Mety tonga androany izy. Izay ilay fitantarany mantsy. Oay e! Tonga soa ny vadiko. Aleo aloha tonga dia fihiniko be mihitsy. Valim-bavaka? Fihino mafy be mihitsy aho. Sambatra be sahady aho vao mahita anao. Izany. Mandrosoa aty amin'ny lalina aty ary e. Oh, hay e! Ary milamina be ny trano izany a! Elah koa izany e! Maninona? Inona moa ny ataoko ato raha tsy hikarakara ny tokantranontsika e? Rehefa milamina tsara ny trano dia mazoto mody ianao moa e! Satria. Satria maninona? Satria mirana ny saina rehefa avy mandeha na avy miasa rehefa milamina ny trano. Marina mihitsy akia izany Malala a. Hanomana rano kely ho anao aho dia mandeha mandro aloha ialahy rehefa avy eo a. Dia amin'izay mahazo aina tsara. Eny ary e. Mandehana dia tongava ihany eto a. Ary hono hoa? Aiza Diadema? Mbola lasa nianatra izy fa mety hifirafy izy ka. Zay fa vetivety fotsiny aloha ka. Eny akia Malala a. Tiako rangahy iny vadiko iny a. Sambatra mihitsy aho manana azy. Tena sambatra. Zay anie aho dia tonga e. Valim-bavaka. Ahoana izay? Avia ary eto akaikiko eto e. Ahoana akia? Zao an. Hatramin'izao dia mbola ato am-poko foana ny fitiavana anao. Izany. Tsy haiko ny hamaritana ny fitiavana ato am-poko fa mibaiko ahy hatrany. Ekeko hoe efa manan-janaka isika saingy matetika rehefa miteraka ny mpivady dia lasa mifantoka any amin'ny zaza ny sain'ny roa tonta. Saingy ianareo vady aman-janako tena tiako tena tiako ry valim-bavaka. 16 taona izay tsika no nivady. Efa ho avy indray ny zaza faharoa. Efa 15 taona izao Diadema. Fa mety mbola hiova ve sa... Fa mety mbola hiova ve satria hoe hatramin'izao? Tsy miova izany intsony kosa e. Mba manany ihany aho e. Efa ela tokoa tsika no niaraka sady mpivady ara-dalàna. Kanefa mbola io isika mijoro foana. Valim-bavaka. Ahoana letsy? Tiako ianao. Dada, rahoviana ihany izay mbo entin'i Dada any Tuléar? Rehefa te hahita ranomasina be zay ko sady mandeha avion ozy ny tenenin'i dada tamin'iny a! Aiza koa akia ny dia hoe handeha avion mihitsy a! Inona indray? Lafo be akia ny frais amin'ireny a! Tena lafo be ny frais amin'ireny. Tsy takatry ny volantsika ireny. Aleo rehefa teraka maman dia makany tsika. Hum, dada kosa e. Maninona? Ko mety mbola ela be zany ko. Vetivety re izany e. Iza range fa tena manomboka hita be ny kibony e. Eny ary ko. Mianatra tsara dia mandeha tsika sady mino aho fa amin'io vacances io izy no teraka. Henoko daholo ny resak'izy mianaka. Tiako ny vady aman-janako e. Tena hiverina any Tuléar sahady aho. Firy volana aty aoriana. Valim-bavaka! Valim-bavaka ô! Aiza ianao e? Fa misy inona? Ianao koa izany e? Zao akia. Hoe ahoana? Andeha hamita iraka any Tuléar indray aho amin'ny herinandro. Izany ve? Amin'ny alakamisy angamba io. Dia hono hoa, vonona ve nareo mianaka raha hiaraka amiko any sady mba manao vacances any e? Tena marina? Na dia hoe mbola tsy teraka aza ianao. Nareo telo mianaka mantsy e. Raha vonona mantsy nareo dia tonga dia hikomandy trano fandraisam-bahiny any. Hijery eo amin'ny internet eo aho raha vonona nareo e. Za miasa dia nareo mba manao vacances. Tena vonona izay ka. Aiza indray nahita ohatran'izany e? Mino aho izao fa faly be koa tia Adema maheno an'izany. Sady faniriany be izany hahita an'i Tuléar izany. Oee! Faly be aho fa handeha ho any ihany tsika a! Tsy hitanareo koa ny atao ambadiky ny rideau tao. Misaotra dada sy mama a! Mahita atao mihitsy ity zanatsika ity ka. Avia aloha eto akaikin'i Dada e. Izao dia efa omany ary izay tokony ho entina a. Dia manao madio tsara hoa a. Alina sa atoandro tsika no mandeha? Oh, aleo maraina mandeha Dada e. Izay mihitsy ka, amin'ny 3 maraina tsika no miala aty. Izay tany mahalina antsika no hatoriana. Tsy maintsy mijanona amin'izay mahariva antsika tsika dia samy tsy reraka e. Tsy maninona izany e. Anao mafana be fotsiny izay telo mianaka. Dia, dia Dada ô, hum, za eo any devant mipetraka. Eny re e. Sady maman tsy mahazo mipetraka eo izy amin'ilay izy bevoka. F'inona indray? Ie. Efa kely sisa io dia ho latsaka ny zandrinao. Aza mandeha mafy loatra ianao ry Lioka ka. Manjary mitaintaina be isaky mifanena amin'ireny fiara be ireny. Eny akia re ry vady malalako a. Ao re fa tsy handeha mafy aho an! Mahafinaritra be eto aloha eto maman a! Mahita lalana tsara an! Dia mahita tanàna. Izany e! Hiezaky ny handeha mafimafy ihany isika na izany aza. Tsy hijanona moa izany e! Farafaharatsiny mba tafiditra ao Ihosy amin'ny 9 sasany alina isika dia ao indray no matory. Mety izany e! Zay angaha moa mbola nahita an'izany toerana izany, ianao nefa mpankany? Hahita ny Ilakaky nareo e, Isalo, ireo karazana tendrombohitra vato, indrindra manomboka eo Ambalavao. Tsara ange izany toerana izany e. Dia Dada ô, mahita an'izany baobab izany ve izay? Aty amin'ny faritra atsimo aty tsy dia misy baobab fa any amin'ny faritra atsimo andrefana any no tena betsaka. Humm efa ohatran'ny tsara be zao izany e! Mahafinaritra fifankatiavan'ireto ankohonako ireto ka! Humm tena sambatra aho manana azy ireo. Ary toa tena nangina be hoa ny vadiko e! Humm mba lasalasa saina re ary Luc a! Humm mahatsiaro ny fahiny angaha? Ianao koa izany ko! Mahatsiaro ny ankehitriny re ah. Efa manomboka ho alina ny andro. Soa ihany fa efa hiditra ny Ihosy izahay. Afaka ora iray angamba sisa. Ah, ndray marina. Resy tory daholo ireto ny vady aman-janako. Aleo fohazina ireo rehefa ho tonga. Soa ihany aloha fa efa misy trano fandraisam-bahiny efa handray anay any e. Tokony hiala ao Ihosy indray izahay amin'ny 4 maraina dia mba tonga any Tuléar ny amin'ny amin'ny 2 atoandro any ihany. Oay! Toa mitrotro zaza kely aho. Nefa, nefa zaza kely mivadika ny lohany. Dia, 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 dia mihy be izy sady tazominy mafy be ny tanako. Sady mandrangotra be izy izany ka mandeha ny tanako mitsikitsiky. Toa mitomany indray izy izany. Aa, hitsoaka ka, hitsoaka, hitsoaka. Misy mitazona ny tongotro. Toa, toa, toa vehivavy mitazona angady. Dia, dia, dia nitady velesiny amin'iny aho. Iny ary aho fa velesiny. Vonjeo! Dada! Dada! Mama! Diadema? Mama! Ay, fa misy inona ry Diadema? Fa inona izany e? Misy inona? Saika voadona ny kiboko masony. Nanofy aho. Sady, sady ratsy be le nofiko. Fa naninona? Hoe ahoana le izy? Nisy, nisy zazakely hono dia, dia, dia nivadika ny. N'inona? N'inona nivadika? Nivadika ny lohan'le zaza. Dada ô. Ahoana? Ataontsika andeha haingana ka. Mangina be izany toerana izany dia matahotra aho. Diso mieritreritra loatra angamba dry ka. Aza matahotra intsony izany zanako izany e. Velomy ny fiara ry Luc a. Andao tohizana ny lalana. Tonga eto Ihosy tsika. Zao ny tanàna eto. Efa alina be tsika vao tonga dia somary efa mangingina nefa na izany aza dia misy olona foana eto mandra-parain'ny andro. Aleo ajanoko etsy alohaloha etsy ny fiara e. Sady eo amoron-dalana io ilay hotel atoriantsika. Tsara be ilay toerana dada ô! Tena efa te hatory aho izany fa valaka be. Tsara aloha ilay tanàna e! Tena tsara. Esoriko aloha ity ceinture-ko ity dada fa tsy haiko ka. Ao ary e! Dia raiso kely aloha ity entanao ity Luc a! Misaotra vadiko a! Aleo za ato akaikin'i mama ka. Tantana mama a. Io fa efa misy olona handray antsika e. Miarahaba anao tompoko. Dada, za andeha saika kely fa atero any amin'ny douche aloha fa za mbo hiala havizanana kely ka a. Ndao ary e! Aza ela be fotsiny ianao a! Miandry ato amin'ity efitra ity izahay. Ndao! Be efitra be ity trano ity e! Ie, betsaka mihitsy ka! Fa ato ny douche dia ato izany ianao dia aza ela be fotsiny. Zay fa andeha hiverina aho a! Aza ela ny zanako a! Io, saotra dada a! Zay fa lasa aho. Ato izany aloha e! Hum, tsara kosa ato ko! Sady mirehatra tsara ny jiro. Avelao alefa aloha ny ity. Zay. Zay aho vao nahazo aina. Hum, tena mandreraka be koa le lalana ko. Ary toa, toa, toa nivadika maizina be sady, sady tapaka ny jiro. Dia, dia, iza izany mandondona varavarana izany? Hum, tsy hamaha an'io aho, marina e. Na koa ary ity, hum, aleo ho ahy izany ka. Dia inona koa izany? renin-jazakely nitomany izay. Hum, hanaovako ny akanjoko dia andeha hiala tato aho. Izay, izay fa vita. Toa, ary toa tsy mety mivoha ny varavarana. Hum, tsy mety ity. Hum, Dada! Dada! Mama! Dada! Diadema? Mi, misy inona ry Diadema a? Fa misy inona? Toa miakanjo sahady izato ianao. Dada! Dada! Tapaka ny jiro dia, dia feona zazakely be da be isan-karazany ny henoko tao. Ehe. Zao aloha, tonia tsara aloha ianao. Mety mbola manonofy angamba ianao an, na lasa saina be loatra. Ny jiro aza ange jereo fa tsy tapaka izany akory e. Sady tsy misy feon-jazakely izany teo. Hum, ndao hiala ato e. Ndao any amin'ny mamy tsika. Tena misy miantso a. Tena deby ty. Allô? Zany ve? Voaray tompoko. Ao fa hiezaka aho e. Misaotra indrindra. Andao aloha andeha haingana tsika. Valim-bavaka. Niantso ahy teo ny deba fa tsy maintsy tonga any Toliara hono tsika rahampitso amin'ny valo maraina. Maninona? Tsy maintsy manainga zo dia zo zany tsika. Zany ve? Za nefa za mbola tena vizaka be mihitsy. Otry, ary toa vita sahady ianao? Za koa any mbola vizana be fa efa hoe tsy maintsy hono ko. Za koa nge ry mama misy mampitahotra foana e. Tena matahotra mafy aho. Tsy vita akory ny fandroako dia nivoaka tao aho. Miala tsiny ry vady aman-janako fa baiko ange ilay izy e! Any Tuléar maka aina tsara nareo. Hiresaka amin'ny tompon'andraikitra ato aho dia hanainga tsika. Za koa aza zany mba valaka ihany. Dia aza diso miasa saina loatra ianao ry Diadema a! Ny olona koa izany dia tsy mba mino anao izany mihitsy. Dada sy mama. Ahoana akia? Hitanareo ve io zavatra hitako io? Inona indray ry Diadema? Inona indray re izany ry Diadema? Misy, misy, misy zazakely eo anaty fiara io. Tsy hita izao ah. Tsy hita izao ah fa matahotra. Tsy misy an'izany re eo ah. Ianao koa lasa diso matahotra loatra ka. Tena tsy fombanao mihitsy izao. Tsy hoe fomba na tsy fomba fa ara-dalàna tsara re izany e! Vokatr'ilay nofy io. Ndao hanatona sady efa akaiky tsika e! Aiza? Hitan-dry? Saribakoly io. Aza miasa saina loatra hoa ny zanako. Hay tokoa ny saribakoly. Saribakoly keliko le le tany za mbola kely io nefa iza nitondra anazy taty? Ndao miakara daholo e! Andeha tsika. Zay ry dada a! Efa ao mama a! Efa ato ki za. Matoria amin'izay rehefa avy eo ny zanako a! Reraky ny lalana daholo mantsy tsika. Dia mba meo moral kosa dada ry mama a! Hum? Hita hoa ry diadema fa manakivy fotsiny. Hum, aza itambaranareo mianaka kosa ahy e! Velomy ny fiara dia andao fa mbola lavitra ange ny lalana e! Efa lasa lavitra ihany tsika. Ary nareo mianaka hoa. Toa tsy misy matory e! Variana mijery ny hakanton'ny alina ry Dada. Ohatran'ny tsy mikipy intsony ny maso. Mba mieritreritra hatory kinanjo lasa tampoka an-draiko. Dada! Nisy olona hitako teo. Izay indray ndry. Olona iza koa no hitan-dry amin'ity andro alina be ity e? Hum? Te hatory angamba dry io. Tsy aleo teto akaikin'i mama teto. Fa taiza anefa izany e? Hitako ny tarafin'ny jiro teo. Vehivavy mitsotro zazakely ilay izy. Ohatran'ny manomboka matahotra ihany aho ry dada sy mama ka. Sady amin'izay misy zazakely foana. Tso, nareo moa tsy mety mino zavatra hitako akory fa na izany aza tsy andriko intsony ny hahatongavan'ity zandriko ity ka a! Maninona ary any efa lehibe vao nasiana zandriny? Tokony vao 5 taona a dia efa nasiana zandriny dia amin'izay miaraka lehibe izay. Safidinay mivady re izany ry Diadema, amin'izay mba milamina ny fiainantsika e! Dia amin'izay koa ianao a, efa mba afaka mitaiza. Safidinay k'ilay ilay izy ry Diadema. Hay! Oay le ty e! Tena pneu izany vaky izany. Nefa tsy misy pneu de secours ao satria le pneu anankiray mbola tsy vita. Dia ahoana re izany ny atao e? Fa ny ao aloha ve nefa sa ny ao aoriana izany vaky izany e? Tena ny pneu ato aoriana ity. Dia ahoana ny atao? Aleo jerena amin'ny lampe de poche aloha. Eh, dia tena tsy misy vahaolana ity raha tsy miandry ny fiara mandalo e. Rahoviana anefa vao hisy? Sady amin'izay aty akodahoda be aty. Ary za zany kay tena naka sisiny be fa tsy anaty arabe a! Ary inona ity zavatra mitongotongona voahitsaky ny fiara ity e? Aleo hoe hanatonana. Fa inona koa ary ity? Toy ny hoe tany nototofana izany. Ah, aleo miverina aty amin'izy mianaka aloha ka. Sao dia matahotra ao ireo. Ahoana izy tao ry dada? Tena vaky ny pneu e. Le ao aoriana. Tsy misy hevitra anefa raha tsy misy fiara mandalo ao e. Dia ahoana izany atao ry Lioka? Dia miandry fiara mandalo izany tsika ko. Aleo hiantso ny deba aloha e. Tena tsy misy réseau koa raha ty. Dia ahoana re izany e? Dia inona ny atao amin'izany ry dada? Za koa kay ity tena naka sisiny loatra e. Tsy haiko hoe ahoana no atao. Matory eto aloha izany tsika dia rahampitso azavaina amin'ny deba izao e. Maninona anefa raha taritina moramora ry Lioka? Eny tokoa. Aleo ary izay no atao e. Izay mihitsy nge no tena itiavako an'ity vadiko ity e. Mahita vahaolana foana izy. Dry, tena tsy velona ity ry zareo a. Tena tsy velona mihitsy izy izany a. Izany ve? Fa ohatry ny hoe. Efa nandalo tamin'ity toerana ity aho dia nisy zavatra nitranga tamin'izay a. Maninona? Volana maromaro lasa izay. Euh, nisy inona tamin'izany ry Luc a? Nisy tovovavy izay nanakana ahy tamin'ity lalana ity dia tsy noraisiko izy fa za nieritreritra hoe Sao mody manao an'izany nefa namana dahalo? Nefa avy be ny orana tamin'izay. Nitondra zazakely izy. Zany ve? Aza lozanareo miresaka fa ahoana ary ny atao e? Dada, mama, mi, misy olona hitako io any rétroviseur io. Io fa manatona, manatona hoa. Ay izany e. Io dada. Io indray ianao fa matahotra tsy misy an'izany eo ry diadema. Lioka. Io, io, io tokoa misy vehivavy. Misy vehivavy mijoro eo amin'ny fitaratry ny fiara eo akaikinao io. Ay izany e, tsisy an'izany eo. Nareo mianaka koa dia tena mampatahotra mihitsy ka. Ah, ah, ah. Tsy mandainga izany izay. Tena nisy olona teo. Ary, ary, aiza izany feon-jazakely mitomany izany e? Lo, loza, misy mamaky ny fitaratra ao aoriana. Ahoana? Dada hoa matahotra hoa za. Izy io vehivavy io fa va vakiny amin'ny angady ilay fitaratra ho azy. Lioka, lioka ho avy velomy ny fiara. Velomy ny fiara dia andao handeha. Zay fa velona ity e. Dada, Dada, tsy any anaty lalana ange izany fiara izany Dada e. Io, misy vatan-kazo be io Dada hidona any ange. Lioka! Dada! Ho azy ity fiara ity e. Dada! Vonjeo! Dada! Diadema. Valim-bavaka. Tsy maninona ve nareo? Lioka, tsy maninona dia Diadema no tsy miteny. Diadema, Diadema, ny zanako. Tsy maninona ve ianao? Diadema a! Tena tsy miteny izy. Diadema, Diadema, Diadema. Tena torana izy sady mandeha rà be ny lohany ary. Diadema. Ary mirehitra be nge izany fiara izany e! Aleo aloha mivoaka ato ry valim-bavaka! À ma ceinture an'i Diadema dia miala lavitra eo tsika tena mirehitra be ny fiara! Ary tena alina be nge ny andro e! Matezatra koa Diadema izany ka! Zay! Andao hiala lavitra eto ry valim-bavaka. Andao aza e. Tena may ny fiarantsika. Tsy misy azo atao e. Tena tsy mahatsiaro tena Diadema. Ary hono hoa? Tsy maninona ve ny kibonao? Saika voadona mafy ihany aho teo ka. Fa mampatahotra be ity toerana ity ka. Tena matahotra aho. Soa ihany fa dia vola. Da, da. Diadema, diadema. Efa mahatsiaro tena diadema. Oay. Andao etsy amin'ny tsy vody azo be antsika. Dia trotroy tsara raha ny zanako ry Lioka. Aleo aloha kosehana ihany izy e. Ny zanako. Inona re ity loza ity e? Diadema, mifohaza. Diadema hoa. Ahoana izay ha? To, to alina be ny andro. Ie, alina be mihitsy ny andro. Efa tsy maninona ve ianao? Aleo fafako amin'ity akanjo ity aloha ny lohanao e. Oh, sahy soa ihany fa efa tsy misy rà mandeha intsony. Efa tsy maninona ka. Manaintaina fotsiny ny lohako. Maka aina tsara eto e. Aleo aloha maka aina tsara eto isika. Avy eo eritreretina ny tokony hatao. Odry! Toa lasa be vorondolo sy alika maneno izany. Fa inona koa ary izany milatsaka ato an-dohako izany e? Ravinkazo ireo fa dada koa. Ety e! Mbola misy ihany ange e! Ary ohatran'ny hoe. Ohatran'ny hoe ahoana ry valimbavaka? Jereo anie raha mandinika nareo e! Ravinkazo enina izay reto latsaka ireto an! Dia, dia iny misy ravinkazo iray indray. Fito izay! Lioka, misy dikany ireny hozy izy dadabe anay. Misy azo manao an'izany mihitsy dia milasa loza hono. Aha, finoanoam-poana izany e! Indray ary ko! Dada, Mama, henonareo ve izany? An? Inona tokoa izany? Feon-jazakely mitomany indray. Kay! Luluka! Tiadema! Kay! Kay! Marary ny kiboko! Kay! Valim-bavaka! Marary! Valim-bavaka maninona ianao? Maninona ny vadiko? Dada! Dada! Misy vehivavy mijoro eo alohantsika io! Iza ianao? Vehivavy lava volo sady mitondra angady eny an-tanany no mitrotro zazakely. Lioka! Lioka! Andao hitsoaka! Andao hitsoaka marina e! Andao hitsoaka! Ao mitsangàna dia ndao handositra! Haingana nareo mianaka! Io fa manatona! Andao hitsoaka ho antsika ho an! Andao! Dada! Aiza ny lalana izany fa ohatry ny miditra any anaty ala ange tsika izany e! Tsy vitako intsony fa mijanona aloha ka. Efa mihafotsiny aho. Mama! Mihafy kely dia andao hitsoaka. Tsy vitako intsony. Mama! Miafy kely aloha dia atao hitsoaka. Angaha io vitan'izany? Dada! Dada! Mama, ianareo ve izany? Iza hoa izany? Matahotra aho. Iza izany? Ao mitsangàna dia ataovy eto amin'ny soroko ny tananao dia mitsangàna e! Ataontsika izay ahitana arabe ry izy mianaka. Ndao! Ataontsika izay ahitana arabe ry izy mianaka. Fa, fa iza foana izany mamerina ny teninay izany foana e? Iza hoa? Tsy tadidinao angaha? Vola e! Vola ity! Ilay tovovavy nanakana anao indray alina izay fa nga moa ianao mba nandray ahy? Maty! Maty! Maty ny zanako noho ianao. Tontolo samy hafa no misy antsika izao. Tontolon'ny velona sy ny maty. Dia tsy aleo ve mba mifanala ao anatin'ny alina kely isika? Fa inona ny anton'izao ry Lioka? Kay! Marary indray izany kiboko izany. Ao mitsangàna dia ndao tohizana ary ny lalana e! Kay! Atao izay ahitana arabe. Ao, ao ny tananao ataovy eto amin'ny soroko ry valim-bavaka. Dada, tsy haiko na voan'ny tamberin-tany angamba tsika. Raha ny tena marina, tsy tokony ho lasa lavitra ny arabe tsika, nefa izao tsika voadidina ala be. Nefa koa, aty amin'ny faritra atsimo aty tsy tokony be ala. Fa tena voan-tamberin-tany tsika ry dada a! Matahotra be aho. Zaza mena vava kely dia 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 vehivavy matotoa le teo reny. Ho faty aty nge tsika ry dada e. Ry dada, tantano a. Tena marina izany. Le fiara nirehitra teo ara tsy hita intsony. Tena voan'ny tamberin-tany tsika ry valim-bavaka. Fa, fa, io, io aloha io misy trano. Eny tokoa. Aleo anatonana ihany e. Ny trano anankiray aty anaty ala. Hum, za tsy hiditra ao fa matahotra, mampatahotra be le izy. Tsy maintsy miditra isika e. Zara aza nahita ny oko. Andao ary sao dia misy olona ao. Ody ô! Ody e! Aiza izay olona ato ô? Dada! Tsisy olona ao. Voahaza ny varavaran'ilay trano. Andao hiditra fa mety tsy misy olona ato e. Lioka, mihetsika be ny zaza ato an-kiboko. Marary anefa kely dia kely ny aiko. Ndao ary hiditra dia ao hitantsika izay atao e. Mamoaka be ato izany. Oly be sady maizina be. Aleo aloha ampiretina ity lampy ity ka. Luka. Ho teraka. Misy fandriana io fa ao aloha matoria ianao e. Inona ary no ataoko e? Kay! Kay! Ho latsaka ity. Valim-bavaka. Inona re no ataoko e? Tena mbola tsy miaina ny toy izao aho. Ao e, ao ary, ao, manena mafy ianao. Alefa. Haingana moa e. Valim-bavaka. Marary. Ah, teraka. Teraka ny vadiko. Mamako inona ny ataoko fa feno rà eraky ny trano. Valim-bavaka. Io, io zanatsika. Oay e. Lahy kely. Oay e. Aleo aloha fafana tsara. Io tokoa fa teraka le zandriko. Aleo aloha hitady antsy ato amin'ity trano ity aho. Hanapahana ny tady poitra an'ity zaza ity. Adin-dehilahy ity e. Zay. Ahoana akia? Feno eto akaikiko eto. Tompony tady poitra ny tena. Ataovy eto akaikiko eto ny zanatsika. Ahoana mama? Tafiko ianao eto akaikiko eto ny tena. Haingana. Misy antsy e. Avy eto akaikin'i mama. Ao koa ny maizina fa soa ihany fa dia dia mba mazava. Fa ho tapahako amin'izay. Valim-bavaka, misy inona? Mama, mama fa misy inona? Ity ny zanatsika vadiko a! Ito izy. Lioka. Io zanatsika. Io izy io. Lahy kely izy. Ilay nirintsika hatramin'izay. Iriko raha. Raha valim-bavaka. Raha valim-bavaka ihany koa nataonao anarany satria. Ny vavakintsika mahazo lahy kely. Efa saiky tsy nahazo asa intsony tsika tao aorianan'ity ady dia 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 tena Ahoana mama? Hendry. Hendry tsara ianao an. Hendry. Fa fa Lioka. Io. Io valim-bavaka. Aza. Aza. Aza ampijaliana izy fa. La. La. Mitsotsa ny tanany. Valim-bavaka? Maty! Maty ny vadiko e! Valim-bavaka! Nasiam-boazanao izay telo mianaka. Fa nahoana loatra e? Tsy nahita anao akory ny zanatsika. Valim-bavaka. Mila anao ange ny fiainanay telo mianaka e! Valim-bavaka! Miherena moa akia. Maty ny vadiko re olona e! Mama, adidiko farany amin'i mama. Akipiko tsara ny mason'i mama dia dia raisiko ny zandriko an. Ndray akia ry tia dia. Mama. Tsy rariny izao e. Aza mitomany intsony ry Luka sy Diadema. Vao hisy ve ny lasa dia manao an'izao? Fa mbola iza koa izany mihahaha izany e? Fa iza izany e? Aleo tsy miteny mafy sao dia taitra eo io zaza io. Nangina tampoka izy. Ndry ry Tony e! Dia toy izao mihitsy ilay ikala maintiko kely Mahafatifaty anie izany zaza izany e! Zaza mena vava! Zaza mena vava! Mivoatra ianao e! Teny ao anaty maizina fotsiny. Ary, ary aiza ianao teo e? Toa tsy mamaly. Dada, misy hevitra iray itsy. Misy, misy jiro pétrole koa izy dia misy afokasika angaha any amin'i Dada any dia tonga dia ampiretin'i Dada io. Oay, misy mandondona koa izany. Briquet, briquet ity. Briquet ity e, ataovy amin'ity. Ay, taty azy e. Zay, zay fa mazava ato. Oay, hay ohatran'izao ny ato. Trano milamina be. Fa, Dado ô, iza no nandondona ao? Hum, hazavao izany mandondona izany ka. Aleo aloha jereko e. Dry, toa tsy misy olona fa. Maimbo be fotsiny. Ary lakozia ny tato a. Misy latabatra io. Dada! Ahoana? Dada! Misy fatin'olona eo io ambony latabatra io mihoaka io. Sady vehivavy ilay izy. Hitako ato maimbo be, maimbo faty. Dada! Dia iza izany io? Dada oa! Misy inona? Mihetsika ny tanan'le le le olona maty de de io io fa mitsangana. Ie tokoa ry diadema. Dada, ity io trano io de de avelao ho ao. Zany moa? Inona re ity zavatra mitranga ity e? Tsy mbola nahita ny toy izao aho hatramin'izay niainako. Aiza aloha trotroiko valim-bavaka kely e? Anday lesy ry zanako. Tsy mbola hita lahy akory ny maman'ny lahy dia maty. Na dia nono taminy aza tsy nataolako. Mampalahelo ahy dada, efa tsy hitako izay atao. Za koa aza mbo miasa saina fa mahagaga anah dia tsy mitomany mihitsy le zazakely. Adema, avia, avia eto akaikin'i dada. Dia ino indray ry dada misy mandondona le ao ambadika ao. Aza matahotra loatra ianao e. Ary maninona raha miala ato amin'ity trano ity tsika e? Dia, dia ahoana ny fatin'i mama? Aleo aloha ny aintsika telo mianaka no avotana e. Izany e! Ndao ary e! Dry, ity Adema a! Fa toa tsy mety mivoha ity varavarana ity e! Tsy, tsy mety e! Fa ahoana? Matahotra dada! Matahotra! Mba vavao moa ry reto a! Mba vavao re izy telo mianaka a! Misy efa miteny le ao anatin'le efitra ry dada, tsy le matotory eo zany e! Ka mety ny vatany io dia ny fanahiny io miverina ao anatiny io e! Fa ny olana izao dia tsy mety mivody. Inona no atao? Tsy hamaha zany nareo? Eny ary ko! Humm tsara ery izany hira izany. Aa tena alina loatra koa izany andro izany e. Ny lalana anefa mbola tena lavitra. Mbola aiza tu Tuléar? Mbola ho ela vao tonga any. Ho ela ity e! Inona ilay zavatra hitako teo? Humm, ohatry ny nahita vehivavy nijoro tamin'ny sisin'arabe aho sady nitrotro zazakely. Aa, nefa mety efa rendremana ny masoko dia mamorona zavatra hafa e. Ary i, i, io misy vehivavy manakana ahy. Dia inona no ataony aty ankodahoda be aty amin'izao alina izao e? Aa, aleo mijanona e. Vehivavy io fa mety mila vonjy angamba. Ahoana ny anao izay e? Ary inona no ataonao aty amin'ity andro alina be ity? Mba vonjeo tompoko ô. Ao aloha miakara ato anaty fiara ary e. Misaotra tompoko. Fa alohan'ny handehanantsika dia misy fanontaniana kely ity a. Hoe ahoana izay? Fa maninona ianao no aty amin'ity toerana ity amin'izao alina be izao? Alohan'ny hamaliako ny fanontanianao dia velomy aloha ny fiara dia avy eo hazavaiko anao. An? Eny ary e. Hitanao ity zazakely an-tanako ity? Marary izy io. Dia izay fiara rehetra nosakanako aho dia tsy misy mety mandray sy mitondra anay daholo. Efa amam-bolana maro aho no nanakana fiara teto fa tsy nisy nitondra. Hafahafa koa izany e. Efa amam-bolana maro hono izy nisakana fiara teto fa tsy nisy nitondra. Dia ianao irery no mba nanaiky nitondra. Fa maninona ary ny zao ianao vao hitako e? Ohatr'izay mbola mbola teto ny zanako. Fa angaha moa tsy zanakao iny entinao matory io e? Hein? Zanako io ka. Ary hono hoa, maninona nareo mianaka no kotsa be nefa ny orana tsy mirotsaka akory? Tianao ho fantatra ny antony e? Ee, mba hazavao kely hoe. Hery a! A, a, to, to, fa, to fantatrao ny anarako hoe Hery? Ie, fantatro ka. Ah, tena tsy azoko mihitsy izao. Fa inona re ty e, tena tsy misy zavatra azoko mihitsy. Hery a! Ah, ah. Volana maro lasa izay. Raha mba ianao izao no nandalo taty tamin'izany dia mbola velona teto ny zanako. Hery a! Ah, ah, aza mitomany aloha e. Hazava aminao izao zava-misy izao fa henoy aloha. Eh, eh, eny ary e, tohizo ny fanazavanao. Hery a! Hein? Tontolo samy hafa ny misy antsika. Aza, Hein? Aza taitra ianao raha miteny an'izany aho. Tsy olombelona intsony aho. Maninona? Tsy olombelona intsony ianao? Andeha ao aloha kely eo ianao ary hahita sampanana misy dongon-tany kely izay. Feno bozaka maitso be eo amboniny. Ny manodidina rehetra karakana daholo fa izy irery no maitso. Io ny fasan-janako. Efa maty izy. Tsy maintsy mamaly faty an'izay olona nahafaty ny zanako aho. Dia ny iangaviako anao, aza manavotra an'ireo olona ireo ianao fa tsy maintsy mamaly faty an'ireo aho. Dia iangaviako koa hahita fiara mirehitra ianao ao aloha ao, dia hahita olona ary hahita trano iray dia ao ny fatiko. Iangaviako anao, eto ny fatiko dia ataovy eo akaikin'ny zanako aho mba ho sambatra. Izay ny sisa iangaviako anao. Veloma ry Hery a. Oay le ty e! Fa nanjavona izy sady toa mipasaka amin'ny fitaratra ato aoriana. Dada a, matahotra aho fa zay indray le izy. Zay le izy. Atanjao ny saina dia adema fa tsy mety mivoha mihitsy ilay trano a. Dia, dia ho faty aty ve tsika dada? Tsy ho tratrako akory ny tanjoko dia ho faty tsika. Aza manao an'izany ry e, mbola miady tsika izao. Hoe, toa tsy misy mandondona intsony. Ny zavatra mahagaga ahy ry Diadema dia izao e. Efa mpaka aty Toliara foana aho fa tsy dia be ala be ohatran'izao aty. Satria faritra atsimo aty, bozaka lava be sy raketa no hitako aty mazàna. Ah, tena mistery ihany izao zavatra misy izao ka. Za moa mbô sambany zao naka aty ko. Mitomany indray valim-bavaka. Dada, kely sisa ity jiro pétrole ity dia ho faty an. Aiza ho aiza eto ary izany toerana lalizain'iny ramatoa iny izany e? Andraso hijerena sao mba eto amin'ny manodidididina eto ihany e! Ah! Io ka! Io tokoa! Io aloha io misy dongon-tany dia maitso be ilay bozaka. Hita amin'ny taratry ny jiron'ny fiara ilay izy. Aleo ajanona ny fiara dia jerena izany zavatra izany e. Hafahafa ity trano ity a. Oay! Tena mangina be aty. Ary inona itsy zavatra etsy alohako itsy izany? Ohatran'ny hoe zavatra mirehitra. Aleo hoe hanatonana ihany e. Ah! Fiara ity ka. Tena fiara ity mirehitra ity. Eo amin'ilay vatan-kazo be. Dia ahoana moa io no tsy mba misy mahita mihitsy e? Vao za ve izany no sambany nandalo teto? Dada, andaontsika hitady hevitra. Dia hevitra inona anefa e? An? Asa, tsy haiko. Aleo ary ary diadema izao no atao a. Efa kely ihany ity ny jiro pétrole dia ndao hodorana ny trano. Dia, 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 dia hiaraka ho faty ato ve? Atao izay hahatafavoaka ato e. Moa rehefa tsy tafavoaka tsika dia miala tsiny diadema. Aleo tsika hiara-hilevina ato. Miala tsiny zanako a. Rehefa izay izany no mety dia eny ary e. Izay ny ataoko. Izay indray. Mba voay re tompoko a! Dada, zay fa miteny indray le ao ambadika ao. Miangavy re tompoko ô! Dada, tazony tsara ny zazakely dia dia ampireto ny afo fa matotoza any. Eny ary e, aleo ity lamba ity no ampiretina. Ae. Ary aiza izay olona ato? Ary maninona no midona eto ity fiara ity e? Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo! Tompoko ô! Vonjeo! Amin'izany zavatra izany fa aleo makeny e! Vonjeo! May ahy e! May ahy e! Tsy vanona! Hiakatra ny afon'ny hatezerako! May ny vatako e! Ny vatako anefa maty efa ela e! Za efa fanahy! Iny dada ve zany? Miha manatona le afo dada. Ho faty tsika, ho faty. Tena, tena sempotra. Ny zazakely koa tsy mahazaka an'ilay izy. Ohatran'ny misy mandoro ity varavarana ity izany ange. Fa misy olona ve ao e? Vonjeo re! Vonjeo! Vonjeo zahay! Fa tsy ampy zay! Feno setroka be ato. Sady manempotra be. Diadema! Aiza ianao teo? Diadema! Misokatra ilay varavarana. Andao hivoaka haingana. Misy olona efa hitako mitolefika. Aleo hanatona dia entina mivoaka. Dada! Dada! Tsy, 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 tsy tafatsangana intsony aho. Valaka be sady sempotra. Aza miteny aloha e. Izany mampitsangana anà izany. Aza miteny aloha ianao. Andao atao izay ahatafavoahana ato. Ao, aty eno amiko ny soroka ao haingana e. Misaotra tompoko. Tena maty izay raha tsy misy anao. Dada, may eo mama. Lasa lavenona mamako e. Aoka izay diadema. Aoka moa izay e. Misaotra an'i Sherry nanavotra anay tao. Izay moa ilay anaran'i Se e? Ee, izay ilay anarako. Aa, tsy misy isaorana e. Nareo aza no tena mampalaheloko, saika maty tao. Hery. Fa, fa, fa iza izany? Sa vola? Ie, vola. Tezitra aminao aho. Fa inona ity mampitoditodika an'i Se e? Ma, matotoa. Misy mibitsibitsika eto amin'ny sofiko eto, nefa tsy hitako ilay olona miteny. Hery a! Nandika ny zavatra nampanaoviko anao ianao, fa maninona? Mifona, mifona re tompoko a! Mifona e! Hery a! Maninona ise no mijanona e? Tsy mamaly izy fa mivandravandra fotsiny. Hery, tsy hanao inona anao aho na dia. May tao aza ny vatako fa farany ity zavatra lazaiko anao ity fa miala tsiny aminao aho raha sendra tsy manao an'ity ianao. Hoe ahoana tompoko? Lazao re a! Zao ary e! Vandravandra be fotsiny ilay lehilahy dia ohatran'ny hoe misy miresaka aminy izany. Izao ilay izy an! Eny tompoko. Volana maromaro izay no nahafaty ny zanako. Dia hitanao ny zazakely entin'i Lity iny? Vonoy dia ataovy eo akaikin'ny zanako fa mila namana izy. Raha tsy vitanao izay dia miala tsiny fa. Sa, sa, sarotra be izany. Dia hamono olona ve aho e? Na ny ainao no manefa e! Zay fa lasa rehefa avy eo indray, dimy minitra no omeko anao, efa akaikin'ny fasan-janako nareo. Za, zaza mena vava? An? Dia ho sahako ve e? Fa misy inona ry Hery a? Aa, tsy ho vitako izany e! Izao e, teren'ilay matotoa hamono ny zanakao aho mba ho naman'ny zanany hono. Maninona? Izao e, Andao sady handroso ihany fa ho hitantsika ny atao e. Efa akaikin'ny fiarako tsika. Efa io aloha io ny fiarako. Dada a! Io ny fiarantsika fa mbola io mirehatra io. Hitanareo io itsy dongon-tany kely itsy? Ao ny fasan-janako vola ary araka ny teniny tamiko dia. Asainy hovonoina ny zanakareo. Saingy. Zao ry izy teny mianaka. Io ny fiarako a. Eto dia mandeha any nareo mitsoaka fa aleo za hijanona eto satria fantatro fa ho tezitra amiko izy. Mandehana. Ty, ty ny lakile an'ny fiara. Dia. Aza asiana dia zany se a. Mandehana. Ny fiainako efa vita sady feno olana be ny fiainako e. Tsy tiako hiainana intsony. Leo ny fiainako aho. Sady efa nitondra an'ity hazo maranitra ity ihany koa aho. Ah! Eny ary e. Misaotra ry Hery a. Mirary soa. Andao dia Dema a. Ndao zanako a. Andao dada a. Ve, velomy zoky e. Velomy ianao a. Velomy. Ye! Ye! Andeha ho aiza ô? Haha! Tsy misy miala eto a! Hahahaha! Ary ity vehivavy ity e! Matahotra dada. Avelao izy andeha e! Aleo tsika ny hifampitady eto. Tsy misy miala maina eto e! Raha tsy levona vovoka ny zanakao, hijaly daholo izay manitsaka ny fasan-janako. Tsy mbola eto am-pelatanako izy na samy efa aty amin'ny tontolo samy hafa aza izahay. Noho izany, tsy hilamina ny fanahiko raha tsy eo am-pelatanako izy. Inona re no ataoko e? Andriamanitra o, omeo hery ahafahako miady amin'ity. Ah, ah, mahita hevitra aho. Aleo izay no ataoko e. Ary inona ity ataonao? Angady ny fasan-janako? Ary inona ity ataon'i Hery? Le hazo maranitra eny an-tanany no angadiany an'le tongo-tany. Mafy be ty. Ary, ary toa, toa misy mitazona le hazo maranitra an? Ta, tanana kely avy ao anatin'le lavaka no mitazona azy. Dia sady misintona miaraka amin'ilay hazo. Kay! Ay! Voatsindron'ilay hazo ety an-tanako ny sandriko kay! Marary aho. Ay, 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 ay. Ah, aleo miala eto e. Ary aiza ilay matotoa teo? Hery a! Hery, avia se aty e! Toa, toa misy tanana kely mipoitra avy ao anatin'ilay dongon-tany. Hum, soa ihany valim-bavaka fa matory be. Mahagaga fa na nono aza mbola tsy nohaniny aho nefa izy tsy mila vaniny mihitsy. To, to, mi, mi, mivoaka ato anatin'ilay dongon-tany le, le, ah! Dada, dada, manatona anah le, le, le zaza mandady avy ao anaty dongon-tany sady meme be nefa ny zaza mbola tsy mahay miteny akory dada. Matahotra dada. Dada hoa. Avia aloha ato aorianako ianao zanako. Avia. Marary ny sandriko. Za, za aza efa maty ity fa mitsangana. Mbola tsy nahita ohatr'izao aho. Dia, dia manantona an'ilay vehivavy kely, ilay zanak'ilay rangahy atsy anaty fiara. Omeo an'ny zanako iny zaza iny ry namana e! Toa feo an'i Mamy izany. Fa avy aiza izany? Io aorianan'ilay zazakely mandady manantona antsika io valim-bavaka dia ilay vehivavy iray io dia samy samy may ny akanjon'izy roa fa ny vatany tsy may. Tandremo izany. Tsy maty izany aho. Tsy maty aho. Hay mbola nisy an'io vehivavy io tao. Efa lolo ihany koa izany raha azoko tsara. Tena tsy misy zavatra mazava amiko mihitsy izao ka. Mama, tena mama ve io? Mialà eo akaikin'io vehivavy io moa mama. Calmons. Eh, za ty zanako a. Aiza ny zandrinao raisiko, aiza? Ao aloha raisiko ny zanako fa aza mandady intsony e. Dia aza mitomany intsony a. Mbeo mba omeo azy hono akia ny zanany a. Ah, ty, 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 ty mama. Aiza, ndry, toa matory be izany. Diadema, azo omena azy izany ny zandrinao. Tsy izy intsony io. Tazony mafy ny zandrinao a! Azo omena azy. Tsy mijanona izany ny feon'ny zaza io raha tsy omenareo azy iny zaza iny. Tena tsy ianao io ry mama a! Tsy mihaiko ny zandriko. Ary io vehivavy eo akaikinao io koa ve tsy efa maty e! Soa ihany aho fa ato ambadik'ity bozaka lava be ity. Ah, aleo mankany anaty fiara aloha na dia marary aza ny tanako ka. Tsy hitan'ireto aho. Tena betsaka izany raha very tamiko izany. Ary, ary aiza ilay ambina lasantsy tato anaty bidon kely tato e? Ha, ity fa hitako ka. Aleo aloha ity ho entina. Ha, misy briquet rahateo koa aty amiko. Hay, aleo miala ato amin'izay dia mandady moramora mankany. Efa haiko ny hanaovana an'ireo e. Tsy dia lavitra eto ireo. Efa akaiky ihany koa. Miangavy re tompoko. Aza manatona ahy ianareo. Valim-bavaka. Mialà hoa. Didema, tazomy tsara valim-bavaka kely a. Tazomy mafy izy. Zaza menavava, mila namana ny zanako. Aiza iny zaza iny? Aiza iny zaza iny? Ary inona izany zavatra mandomando mivavety izany? Toa, toa misy lelan'afo iny manatona aty aminay iny. Maty izahay e! Maty izahay! May koa izahay! May! May! Lioka! Lioka! Diadema! Andao hitsoaka fa may ireo! Nitobasako tamin'ity lasantsy ity! Haingana! Andao andeha e! Andao Dada! Ndao! Eh! Azonay tenisany androany! Andao haingana! Andao haingana! Aiza dia entiko ny zazakely? Haingana fa efa akaiky ny fiara e! Haingana hoa! Azonay tenisany androany! Haingana Dada fa manetsika ireo a! Andao haingana! Efa mirehitra be! Ao midira haingana e! Haingana fa manenjika ireo e! Haingana ry izy mianaka! Haingana Dada! Haingana! Zay fa tafiditra i Dada! Midira koa ianao tompoko! Midira haingana ry se a! Ay! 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 May! May sady voasintona ny tongotro e! Tsy misy! misy miala maina izany eto! Miala ianao e! Mialà hoa a! Aleo dakana any reto fa efa mandady be ty afo ty zany. Inona ty? Miala any ny devoly velona a! Kay! May vatana e! Maty aho e! May koa ny zanako! Efoiko ny afo ny zanako e! Zay fa may io! Lasantsy be dia be reny no nafafiko tany e! Zay! Andao amin'izay ary tsika! Andao amin'izay e! Maty eo reny! Andao ary e! Misaotra ry se a! Tena may tokoa ilay vola. Efa mihalevona. Telomy ny fiara dia ndao! Kay! Kay! Misy misintona indray ny lohako. Kay! Sady mandrangotra be ay maty ah! Tanana mamay be ah! Maty ah! Vonjeo! Dada! Dada! Itony ty fiara ty fa vilavila be e! Maty i Hery! Mamy io mbola mitazona ny tendany io na dia efa mandeha aza ny tomobile. Maty sa torana ilay chauffeur tany? Midona ny fiara ary aiza nareo mianaka e? Oay, telo mianaka kay. Fa tsy migiga mihitsy hoa ilay zanako e! Aleo mitsiky kely lohany io fa tereko amin'ity fitaratra ity. Aa, aza mihetsika fotsiny ianao a! Aiza ny zanako e, aiza? Dada, misy clé ty ato anaty fiara ty, ty. Dia aleo tazomiko fa ianao sady mitazona valim-bavaka kely. Io, io fa mampiditra ny lohany ato anaty fiara ry dada. Tereo amin'izay. Inona ity? Velesiko an'ity clé ty amin'izay ny lohan'io. Inona ity? Mampijaly loatra anay manko ka. Mifona mama. Dada, tsy miteny intsony. Tsy miteny intsony ty. Aleo dakana mivoaka any e. Zay. Ah. Fa aleo aloha jerena i Hery. Aleo tsapaina ny fony. Tena mbola mitempo. Aleo afindrako izy dia entiko ny fiara. Mizotra miverina isika dia mora mahita tanàna. Toa mifanditra be ny tendako. Eh, mibandina. Eh. Soa fa mbola velon'aina soamatsara se ry Hery a. Misaotra ry se fa raha tsy ise dia efa maty zahay a. Misy psychologue ao Andamasain se. Efa maty ange izay raha tsy teo se dia tena mankasitraka ny amin'ny herim-pon'i se rehetra ry se a. Dada, salama tsara o valim-bavaka kely ozy le dokotera atsy. Tsara akia izany a. Fifihiniko ny zanako. Na dia niaritra an'ireny zavatra ireny aza tsika dia asiantsika tsangam-bato amin'i mama any amin'ilay toerana nahafatesany. Miaraka mpitandro ny filaminana tsika sy ireo tompon'andraikitra fa Efa avy niresaka an'izany zavatra izany izahay. Eny Dada a! Tiako foana Mama. Fantatro fa tsy izy intsony. Mandria am-piadanana Mama. Aoka re izay e. Aoka izay ny zanako a. Aoka izay. Efa any ankoatra izy. Kolo FM nanolotra ho anao teo. Zaza mena vava. Tantara nosoratan'i Joda Razakasoa. Novelomin'i Tapa-Porohana Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i Nirina Louise Ravelosoa ary i Volatiana Rajoelisoa. Nandray ny feo Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa Tapa-Porohana.